Alleloia. Am'fifaliana lehibe indray ary lasana vamalala no ianona amintsika am'izao fotoanano izao a. De tonga indray ny fotoana zay rahantsika ato anatin'izao fandarantsika. Vavaka fiambenana zay rahanao am'fandarana andramoka izao a, ny Aki radio a, ny Aki media, mpikambana ato anatin'ny vavaka fiambenana ary a ny gropy a izay maharesy a. De fiadana tompany a ho amintsika tsirairay avy a. De matoky sy mino fa salama tsara daholo indray tsika rehetra raha tafavory eto am'ty androany ity. Nefa raha misy mony tsy salama de mirary fahasalamana ho anao a ary mirary ny sosiny tsara indrindra ho antsika tsirairay avy. De fiadana tompany eo amintsika raha androany no vao tonga eto a de teteny aminao hoe maretatra amin'ny farany tonga soa ianao a ary ifampahery tsika ao anatin'ny adinay sasany eo hieno vavaky tsika, hieno toriteny a, hieno hira, ifampahery a indrindra am'izao andro tokony ifampaherezana izao andro mahaory antsika zao a. De fiadana tompo amintsika maretatra amin'ny farany. Za manokana matoky fa tokony ho vonton'ny tenin'Andriamanitra ianao ary atory ianao a atory amin'ny fiadanam-po amin'ny filaminan-tsaina satria feno tenin'Andriamanitra. De hifoha amin'ny fiadanam-po sy ny filaminan-tsaina koa amin'ny hery a satria nahazo herin'Andriamanitra ka de maretatra amin'ny farany a. Raha androany vao tonga eto de tongava indray raha pisy rehetanao fa mampiray anao teto a tamin'ity androany ity ary tsy ho vahiny ianao a tsy vaovao ianao a fa tena ataonay ohatry ny tompotrano a raisinay an-tanandroa avy amin'i Jesosy a de tsy mba misy olavina na de ray aza. Tsika efa mpanaraka eto kosa ran'ny Vavy Marizô a tahiny tompo manokana ran'ny Vavy Marizô niditra voalohany teto androany a de tahiny tompo ianao a Tojo Mikael, Berthe Sava, Robin Full of Grace, Tojo Mikael, Sandra Lalaina, Ando Andry, Erika Raka, Rodine Marie, tahiny tompo Maoly Faly, Aimé Manambotso, Erika, Elisa Tsiala, Lantony Rina, Berthe Sava, Tojo Mikael, Rodine, efa voarabako daholo a. De Henriette Rassou, alléluia, Laurence Rakoto Arsou, Tahir Mario, Loli Anis, Verselina, côté les camarades de Jesús, Yama, Geneviève, Noélie Fantou, Souameva, Felana Rakoto, Orgaran Ursou, Andelina Suzella, Fleur, Melovli, Leoncia, Tina Rakoto Arzaka, Sandolani Irina, tahiny tompo daholo a isika tsirairay avy a izay tratrantsy eto. Mama Valtina, tonga soa isika tsirairay avy. De samy mahazo hery, samy mahazo fahafinaretana ihany koa satria ny fiarahana amin'Andriamanitra de tokony zavatra mahafinaritra tsy zavatra mavesatra. Tonga eto ianao tsy hoe mitadidy fa tonga eto ianao a handray zava-tsoa eo amin'ilay Andriamanitra mahafinaritra isika rehetrarehetra amin'ity androany ity. Ety ampanomboana milohan'ny tsy vavahantsika de mety ho avy ny fotoana hijereny zany olo zany an'izao fandarana zao a na ny namana rehetra any Madagasikara mpiara-mivarotra tômôbila taloha de mampahery antsika rehetrarehetra, mampahery ny fianakavian'ny rahalahy tovokely a izay voalasa tamin'io arivo ihany koa ao sabotsy name anao de maherezy anareo a. Tena tohana be mifo ary tena natsiaro ny fiarahana, tena natsiaro ny fatsoran'izany rahalahy zany a. De lasa nandao antsika i rahalahy tovokely tamin'ity androany ity a. Raha misy koa mbola tsy mahalalaka mijery an'izao fandarana zao de lavo ny aretiny izy a. De mampahery ny fianakaviana ray manontolo a, mampahery ny vadiny sy ny zanany indrindrindrindra izay mbola kely tokoa. De aperakitsika amin'Andriamanitra ny toy ny fiainantsika e. Vita iny ny azakazakany a, vitany azy a, andao tsika amboatrany antsika indray a de mahereza de ho lasan'izay anie ny ratsy rehetra de aza misosika lelontsony a tompo a raha mare an'izao fandarana zao a ianareo ao aorianao. Samy mahery a, samy tahin'Andriamanitra, mifantoka, mifikitra amin'Andriamanitra ilay mpiaro antsika ary le atsotsika amin'ny andro mahory a tahaka izao. Koa de mahereza, mahatanja, Jesosy anie mahafandramaso a nareo a tsirairay avy. Milohan'ny zavatra rehetra andalo tsika hivavaka ho an'ny fandarana de ampandrosotsika ny vavintsika Aina avy eto Frantsa, Eliana, izy nivavaka ho an'ny fanomboana ka de ho tahin'Andriamanitra. Tahiny tompo a ranam-pahaviana anao ny fitenenana. Tahiny tompo pastera, tompo tsika rehetrarehetra miaraka hivavaka tsika hanomboka ny fotoana. Andriamanitra malalanay io tonga eto indray zay amin'izao fotoana izao. Tonga eto anatrehanao zay Jesosy satria te hisaotra anao zay noho ny amin'ny fahavelomanay, te hisaotra anao zay ny amin'ny zavatra rehetra izay nataonao tamin'ny fiainanay tamin'ity tontolo androandroany ity. Saotra anao zay Andriamanitra satria raha tsy raraka izay androany, raha tsy maty izay androany rehetra Jesosy dia mbola noho ny fitiavanao anay, noho ny famindraponao aminay izay
arotsaka aminay isan'andro Jesosy. Mankasitraka anao zay Tompo satria mbola omenao fotoana afaka eona aminao, mbola omenao fotoana fiadanana, mbola omenao fotoana afaka mihaino an'izany teninao zany. Androany zay reto Jesosy dia manantona anao zay androany, manantona anao amin'ny fo tena feno fitiavana anao. Ao Jesosy ny mety mila hery, ao Jesosy ny mety mila teny mamy, ao Jesosy ny mety mila fanainao masina, ao Jesosy ny mety mila torolalana avy aminao Jesosy indreto zay. Mino Tompo malala fa hiteny aminay ianao androany. Mino zay Jesosy fa hanatrika ny fotoananay rehetra ianao androany. Mino zay Andriamanitra fa ny fanainao masina dia hirotsaka aminay tsirairay avy. Mino zay fa hiteny aminay ianao Jesosy, hamoko ny fanahinay ianao Jesosy. Anasitrana an'ireo zay ao anatina alahelo, anasitrana an'ireo zay marary. Anome vahaolana an'ireo zay mitady vahaolana Jesosy. Matoa zay tonga eto koa Jesosy malala dia mety misy ny mitaraina aminao amin'izao fotoana izao. Dia vangio ny tsirairay avy an'alalan'izao fandaharan'izao Jesosy. Ny mpanomponao zay hitondra ny teninao Jesosy dia ametrao ny teny sahaza ao am-bavany, araka fanainao masina tena manokatra ny fonay hiasa. Ametraka an'izany teny izany anatin'ny fon'ny tsirairay avy dia indreto zay Jesosy manokatra ny fonay ho anao. Mitenena aminay Jesosy ara-pandrosoanay amin'izao fandaharan'izao ianao. Ianao irery ihany no omenay voninahitra eto Tompo malalo. Ka ninona fanahy ratsy, ninona fanahy zay mety manelingelina anay amin'izao fotoana izao dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny anaranao Jesosy. Raha koa famirahanao Jesosy ny fandaharanay, raha koa famirahanao Jesosy ny fitaovana rehetra izay ampiasainy na ny mpijery sy ny mpiaino, na ny fitaovana miainga avy any amin'ny pastera Jesosy dia ny rahanao andrakotra an'izany. Voapita ny afatrao androany Jesosy malala. Dia matoky izay Tompo hafahombanay ianao hatramin'ny fiafaran'izao fandaharan'izao. Mankasitraka anao zay Jesosy, anao irery ihany ny voninahitra. Amen. Alleloia. Saotra betsaka ny anam-pahaviantsika tao anatin'izay vavaka fanomboana izay. Dia tahin'Andriamanitra isika rehetra izay voniditra, Nikela, Sandrela, dia RTCR, dia raha Antanina Marie Charline, dia mivavaka mafy ho anareo raha Antanina Marie Charline atsika zay any Madagasikara, nareo zay any Madagasikara. Mafimafy ny zavatra mitranga any. Tena mafy be moa zany fa tsy mafimafy tena mafy. Tsy hoe mamendrifendry fa tena hita ilay izy hoe tena aritra manaina. Dia itsika nahitondra vavaka firenena foana ary raha ny olona mihitsy tsy miverina mitodika amin'Andriamanitra dia tena sahirana ny malagasy. Koa dia andao rery avana hitodika amin'Andriamanitra, andao hitodika tanteraka amin'Andriamanitra, andao hivavaka tena hivavaka fa mbola misy azon'Andriamanitra atao ny amin'io. Halleloia. Andao ary ataontsika ireo tirity Verselina, Itody Raonso, Marie Rafa, Kadaka, Noélie Fanteux fanarabakeo, Caroline Razana Malala. Efa hitako teto fe zany sa voazay vao teto tsy tsaroko tsara fa tonga soa ianao, Tina Malala tonga soa, dia Jonathan koa tonga soa, dia Rasoelina Natalie koa tonga soa, dia Rodine Marie koa fanarabakeo teo. Eny ary havana. Andao alohanao hira anankiray tsika mialohan'ny dirantsika amin'ny ten'Andriamanitra. Ten'Andriamanitra roany iarahantsika amin'ny ranabavitsika Suzel avy any Suisse. Misaotra ny anabaviantsika tamin'izany vavaka natorotoro fotsara zany dia za mily fa raha nanomboka tamin'ny fotorotoro ny vavaka dia tsy maintsy efara amina fotorotoro ihany koa anatrehan'Andriamanitra koa dia samy tahin'Andriamanitra isika. Andao ary maka-pitoerana ianao maka-seza ianao fa hien'ny toritentsika aorian'ny tirity dia andao ary mazava ny lalanao any Andriamanitra. Amen. Andao ary. Ao ary.
sendra lalatsaritra jesosy a kuchaizina nara nono nsuki fana vutana katunzu afalinjai sachi akaikanao fiderana chaninu asandachu matoka amin'andriamanitsika dia feno fifarina terakiana ilay andriamanitra mahery terakianao miteninao miazony izao rehetr'izao terakianao ny tompony faefanerantany ny herinao tsy mety Alleluia. ianao ry saritra jesosy a ianaranao natsoko e zay any mifanavotana ary malagasy a Manitra mahery terakianao miteninao miazony izao rehetr'izao terakianao ny tompony faefana rehetra ny herinao sy manampe terakianao manitra mahery terakianao teninao miazony izao rehetr'izao terakianao ny tompony faefanerantany fitiavanao tsy mety la sendra lalansarotra Chaizina, nanaranao notsuki, ufana vutana, natunzu afalini jai, satia kaikanao, fiderana masana chudera, masana chudera, fiderana masana chudera, masana chudera, fiderana Alleluia. Amen. Zany mihitsy ry havana malala raha tonjo atsarotra anao na maizina ny lalanao a dia aza dino e aza dino fa misy fanazavananao a tsy lavitra anao a eo anilan'izay rehetra miantso azy a Jehova. Alleluia. So angery havana malala e tena misy fotoana angery havana tena hoe mampisalasala ny olona amin'izao fotoana izao betsaka ny olona lasa misalasala amin'Andriamanitra hoe Andriamanitra tsy mahavonjy ianao, Andriamanitra tena lany daty ny fanafodinao, lany daty ny fanafana, ny fanevitra avy aminao Andriamanitra satria tokoa dia ohatrany tsy mifidy intsony zao le fahafatesana na olona ambony na olona ambany na manana na tsy manana ohatry ny hoe na mivavaka na tsy mivavaka dia misalasala ny olona fa zay eto amin'ny fandarana andramokay izao dia mbola miteny anao foana androany. Alleluia. Aza misalasala ianao
aza misalasala ianao zay tsy misalasala ny amin'ny herin'andriamanitra zay mahafantatra ary mino ary tsy miala am'izay ny finoanay fa azon'andriamanitra tao halleloia ny manasitrana ny olona azon'andriamanitra tao ny miaro ny olona tsy ho faty azon'andriamanitra tao ny mampandresy ny olona ny ho aretiny io ka raha tsy teny an'izany moa zay izy ny teny an'izany ravana malala be deabe nge zao ny olona revana manana baiboly ao an-trano e manana baiboly ao an-trano fa feno fahoriana koa ao an-trano feno fitratratratrano ao an-trano toy izy ny olona tsisy dikany baiboly nefa ry havana io mihitsy no sokafatsika zao io baiboly io mihitsy indray no sokafatsika androany ity baiboly ity ry havana averiko aminao an'izay mbola tsy nalala nisy fotoana andraisina mpandrefanasany tompo tam'izany mbola ataoko ato mihitsy ny ampairanao mantsy satria zao hoe anao za raha menao an'izao fandana zao tsy tiako anao hisalasala ny amin'ny herin'andriamanitra amenna de vakiko aminao misoratra atao baiboliko atolotra ho andrakody salamarado tsy ho adiniko mandrak'izay ty namako namiana anty baiboly ty mirary fahombiazana sy filarotsino nazahoanao fahasoavana avy amin'andriamanitra izao rija tsy haiko rija raha mijery an'izao mirary fahasalamanao any rija de mirary soa any rija izay zoko taka ny zokola izay niarinanao accident tamiko ary de tena hoe niara-ninona mantatsy ny masika sika samy maty tao anatin'ny accident mantsiravina zay mirahalahy telo lamo zay tam'izany kozaiko rehefa ny mpandosam-pahafatesina vao tamin'ny heritaona angamba zay tamin'ny 4 novembre 2001 no nanomezana an'ity baiboly ty 4 novembre 2001 fa za te teny aminao mipetraka atao an-tranoko izy ty tsy tadidiko kory ary ny toerana nipetrahany mety nataoko tao am'le fitoerana misy biblioteka kely zay ao atraminay ao antran'ny mamanay de napetrako niaraka tamin'ny boky rehetrarehetra tao izy ty de vaovao be mihitsy de tsy miasa mihitsy de tsisy nilako an'izy ty mihitsy misy fotoana ray mandeha mivavaka adiniko izy io ary tsy tiako mitondra azy fa mavesatra amiko ary hitan'ny olona hoe andeha hivavaka de ohatran'ny menatra de laoko ny firana kely pititininy atao tena pôsy rehefa andeha hivavaka zany hoe nisy an'io baiboly io teo amiko fa tsisy ninona vokany teo amiko sady tsy novakiko ny tsonsokafako ny tsy miainako fa nanomboka tamin'ny taona 7 volana marsa 7 zany hoe eny taona latsaka nipetrahana vaovao-be teo ny baiboliko de nanomboka nosokafako izy ty ary mandraky tiany androandry tsy nisy fotoana io ka nikatona ray andro ka tsy nijery an'io avy nanomboka tamin'ny 7 hatram'izao am'izao fotoana iainantsika zao efa tena somary reratreraka ihany izy ty fa tsy foko izy ty mbola tsy tiako soloana satria efa zatra loatra mijery zavatra tao anatiny ato ina zavatra tiako atongavana teo amin'ny 2001 ka hatramin'ny 2007 nanana baiboly fa tsy sininona vokany tamiko io fa nanomboka 2007 hatramin'izao tsika amin'ny teny zao de metraika amin'ny nofoko metraika amin'ny vatako metraika amin'ny atidohako metraika amin'ny fanahiko metraika amin'ny taovako metraika ny anaty lalan-drahako andry ny zavatra raisiko ato anaty baiboly ity ary atao tokantranonay misy baiboly misy tenin'andriamanitra misokatra isan'andro san'andro de mahavariana sady mahafaly mijoroko vavolombelona aminao mbola tsy nisy arety mandringana tafiditra tao tokantranonay satria maninona satria atao anatin'ity boky ty rehefa vakiny de misy mitenena misy arivo lavo aza aray alina eo akavianao sy akavananao de jery maso fotsiny ianao atao anatin'ity baiboly ty misy teny aza matahotra misy 500 isan'andro mahazo aza matahotra indre mandeha foana zay am'ty ampalahelo mahita tokantrano lavo ny fahafatesana ny arety mandringana daholo ny olona rehetra ao fa nisy baiboly tsy mbola nisokatra tao fiainana baiboly sokafo eo amin'ny tokantranonao am'izay ny fiainana manomboka androany de hoandro tena hoandro iaino fa za miteny anao fa zay mbola matoky an'andriamanitra na maty ny arety mandringana daholo ary ny olona rehetrarehetra maneran-tany sanatria zay mbola ity matoky an'andriamanitra ary ny anay ny elana eto amin'ity tany ity tsy arety mandringana rehefa mitevolo io tsy io miteny anao ary androany andaotsika mbola anatena
ary mbola miteny anao zahay eto aza matahotra ianao fa andaotsika hivavaka de andaotsika andeha amin'ny fahamasinana de andaotsika iaina amin'ny fahamarinana de andao ampiaritsika ty ten'Andriamanitra ty fa tsy manino zany ianao mahireza rapitsika amin'ny fito amin'ny 7 ora alina ho ana reo mbola tsy naraka de misy ny fandarana ataotsika to isaky ny larobia alina fitondrana mbavaka ny marary na forme grave na cas contact tsika tsy mirara na variant anglais na variant sud-africain na covid-19 na tsy ninonino tonga avy ianao eto rapitso eto ny fianakaviana alefaso manomboka rapitso nareo mandefa le anarana fa raha vo manomboka androany de lasa lavitra be manomboka rapitso après midi mba tena tsara raha mety aminareo de eo anareo manomboka manoratra ny anaran'ny fianakavianareo alleluia marary soratina famille fianakaviana manontolo ary marary de tena hoe famille orasanatria ohatra raha kody salama ohatra de tonoantsika eto fa mandraky teny androany fa ny efatra rapitso navatsika neo fivavahana larobia io tsy mbola nisy tamin'ireny anarana ny tononony reny ary zay tsy afaka andainganao ena tren'Andriamanitra amin'izany ana fitsona vavolombelona tsy fandaingana fa zay miteny anao fa tsy mbola nisy tamin'ireny anarana ny tonontsika firy ny anaran'olona hitanao tonona teto fa misy tamin'ireny nge ravy rehefa ambavaona fahafatesana vo androany zao na ian'olona nisy nyjoro vavolombelona na nyvadin'le olona nanoratra n'le anarana teto rehefa tsy nanateny zany tsony hoe velona fa nalefalefa fotsiny anarana ny tonontsika tamin'ny heriny velona zany zany voaka ny hôpitaly zany olo zany ry havana masitrana Jesosy eto ary zao ampahafantaran'olo reo hoentina mivavaka ianao hoe de izy koa mba manomboka mivavaka miala amin'ny ratsy fanao fa tsy ampy ny entina mivavaka fa ny miova lalana mihitsy no tena tsara indrindra noratsika ny ten'Andriamanitra am'izay mahereza ho ianao ianotsika raha miaraka eto za tena miteny anao raha ohatra anao mifendrofendro anao any ambadimbadika any tena miraviravy tanana ianao togava foana eto isakariva fa eto tsy aheno fa mendrofendro ianao fa ny zavatra henonao eto alleluia ny zavatra henonao eto de fampaherezana fa avelomana neto fa tsy fahafatesana fananganana neto fa tsy fandravana de mahereza ho tahin'Andriamanitra tahiny tompony vavy Andrina Sozella anao ny fitenenana alleluia amen tahiny Jesosy pastera de tahiny Jesosy tsika rehetra ten'Andriamanitra izay fampaherezantsika sy akatsika fampianarana indray amin'ity andro anio ty de ho hitantsika ao amin'ny Petera voalohany toko voalohany andininy 7 ka mitsahatra amin'ny 7 amin'ny anaran'i Jesosy fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena nanafotana anareo tamin'ny fitondratena adala izay azonareo tamin'ny tondrazana fa ny rason'i Kristy tondrany zanak'ondry tsy misy kilema ary tsy misy pentimpentina amen de ten'Andriamanitra teriavana de ten'Andriamanitra tena mahafinaritra sady mahakasika tokoa izy ty indre zany fitiavan'Andriamanitra antsika olombelona indre zany famindrampon'Andriamanitra amintsika olombelona talohan'i Jesosy Kristy tonga teto ambonin'ny tany rehefa malala de isika tsirairay avy reto de tsy tao anatin'ny isan'ny lisitry ny vovonjy tsy tao anatin'ny lisitra ny isan'ny olona azo famindrapo zany satria isika dia anisan'ireo firenena jentilisa izay tsy novidian'Andriamanitra fa ny zanak'Israely ihany no efa destiné hoe ahazo an'izany paradisa zany zanak'Israely ihany no efa nanomanan'Andriamanitra zany hoe paradisa izany nefa ry hava malala soa Jehovah'Andriamanitra fa nitodika teo akavanana sy teo akavia izy ary teo izy fa zay vao nahita firenen-kafa tahaka atsika de teo izy vao nitady hevitra hoe inona ny ataoko ahatonga an'ireto firenena hafa reto ho voavonjy tahaka ny zanak'Israely ihany koa azo ny lany arandovan'ny lanitra tahaka ny zanak'Israely ihany koa de nandefa ny zanany izy ry havana nandefa ny Jesosy Kristy izy izay Andriamanitra tonga nofy tety ambonin'ny tany Jesosy Kristy ry havana de tsy mba manatsiny Jesosy Kristy de tsy mba nanota
nefa dia nanaiky nombona teo amin'ny azo fijaliana, nanaiky nitondra ny enatra sy ny fahafahambaraka teo ambony azo fijaliana mba hanavotana antsika, mba handraisana antsika izay tsy nofidian'Andriamanitra ireto tany am-boalohany fa efa nofidian'Andriamanitra kosa tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Tsy haiko ianao ry hava-malala fa za rehefa mandinika sy maka sara an-tsaina izany hoe famonjena nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana izany dia tena voakasika ry havanao foko aho. Tena mahatsiaro hoe sambatra ry havana, tena mahatsiaro hoe soa ihany Jesosy aho, soa ihany fa teo ianao satria ny asa rehetra dia efa ny asa-pamonjena rehetra dia efa nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana, fa ny anjarantsika dia ny mandray azy ihany. Izay ihany ny anjarantsika ry havana, zavatra simple, zavatra tsy sarotra akory, mandray azy fotsiny ianao eo amin'ny fiainanao, tombo sy mpamonjy ny fiainanao. Raiso izy ry havana, raiso izy efa tongotra ny fotoana, efa akaiky ny fotoana hiavian'i Jesosy Kristy eny amin'ny rahalanitra. Aiza misalasala intsony ianao mandray azy, aiza asiana condition intsony ny fandraisana azy ry havana. Efa tena amin'ny andro farany antsika izao, efa tena ao anaty, efa tanteraka daholo ange ry hava-malala ny famantarana rehetra ao amin'ny Baiboly amin'ny havian'i Jesosy Kristy. Efa tsisy tsy tanteraka na dia iray aza. Ka samy ry havana antsika tonga saina, samy tsika mandiny tena, aiza miteny hoe mbola lava ny fiainana, na aiza mieritreritra hoe mbola manam-potoana hafa. Efa tsy manam-potoana intsony tsika ry havana, efa tsy manam-potoana intsony tsika, fa samy tsika mandiny tena. Eto ny tenin'Andriamanitra dia milaza fa fantatrareo fa tsy zavatra mety ho simba tahaka ny volafotsy sy ny volamena nanafotana anareo tamin'ny fitondran-tena adala izay azonareo tamin'ny nentin-drazana. Amen. Tena eto izany ry havana dia tiako hisintomana ny saintsika ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Mandiny tena isika mametra-panontaniana hoe inona moa no mahatonga an'izao fandringanana be izay mahazo ny firenentsika izao. Anisany antony tena mahatonga an'izao fandringanana izao ry havana dia ny mbola fifikirantsika ihany amin'ireo fomba amam-panao izay tsy ankasitrahan'Andriamanitra ireo. Raisiko ohatra amin'izany ry havana izay tiako hisintomana ny saintsika izay mbola miroborobo fatratra sy mbola tena mahazo vana ao Madagasikara ao dia ny famadihana ohatra. Ny famadihana ry havana dia fantatsika fa fomban-drazana malagasy izany. Vitsy angamba ny foko ao Madagasikara ao no tsy manao an'izany famadihana izany na nanao an'izany famadihana izany ny razambeny. Anisan'ny tena fomba mampanao azo lazaina hoe mampiavaka antsika malagasy izy io. Nefa ry havana, ny zavatra tiako fantatrao ankehitriny dia fanimpon-tsampy izany famadihana izany ao anatrehan'Andriamanitra. Nahoana moa lazaina hoe fanimpon-tsampy izany? Satria voalohany indrindra aloha dia tsy maintsy ny olona rehefa handeha hamadika dia tsy maintsy mandeha pomasy mijery andro alohan'ny hamadihana, na mijery hoe amin'ny fotoana inona, amin'ny ora inona no ahafahana mamadika sy ny sisa. Izany dia fa vetavetany izany eo anatrehan'Andriamanitra izany hoe mandeha mamonjy pomasy, na mandeha mamonjy pitaiza, na mandeha mamonjy mpijery karatra sy ny sisa. Izany tsy ankasitran'Andriamanitra izany ry havana. Nefa Andriamanitra dia milaza tsara ao anatin'ny didy voalohany ao anatin'ny Baiboly. Iarahantsika mahafantatra izany hoe aiza manan'Andriamanitra fa tsy izao ihany. Matoy izany didy izany ry havana nataon'Andriamanitra ho didy voalohany
napetrak'Andriamanitra ho didy voalohany izany. De satria izany didy izany de anisan'ny didy tena sarobidy amin'Andriamanitra. Anisan'ny didy tena mahasaro-piara an'Andriamanitra amin'izantsika ry havana. Ka ho atsika izay efa nandray an' Jesosy ry havana, de aoka tokoa isika hitandrina izany didy izany, ianao an'Andriamanitra rery ihany Andriamanitra, ho izy rery ihany Andriamanitra, Andriamanitra tokony ho tomponsika. Rehefa azy isika de tokony ho azy tanteraka, fa tsy sady hoe mangata-pitahiana any aminy isika no mangata-pitahiana any amin'ny devoly. Satria mazava ho azy fa ny ao ambadika an'ireny mpimasy sy ny sisa reny, ny mpitaiza sy ny sisa reny de devoly ny ao ambadika an'ireny. Faharoa manaraka an'izay koa de ny filalaovana ny faty iny, ny fandihizana amin'iny razana iny de fanompoan-tsampy ihany koa izany. Satria amin'iny vovom-paty iny ry havana na ny taolam-paty iny ny olona no mangata-pitahiana. Izany hoe soloan'olona, lasa indray nataon'olona ho Andriamanitra, indray no atokisan'ny olona noho ny Andriamanitra. Ny faty zany ry havana tsy mitahy intsony zany tsisy anjara ety ambonin'ny tany intsony ny olona rehefa maty. Ary izany de voalaza mazava tsara ao anatin'ny Baiboly. Izany indrindra ary no nahatonga an' Jesosy Kristy tsy niandry an'ireo vehivavy tao am-pasana mba hanositra menaka manitra ny fatiny izy vao nitsangana. Fa nitsangana izy talohany nahatongavana izy ireo. Tsangana Jesosy talohany nahatongavana izy ireo. Ary rehefa tonga teo amin'ny fasana izy ireo izany hoe ireo vehivavy izay saika hanositra menaka manitra ny fatiny ireo, de nisy anjely niseho tamin'izy ireo nilaza hoe maninona no aty amin'ny maty ny tadiavanareo ny velona, tsy ato izy fa efa nitsangana. Amen. Andao anie ovakitsika kely izany ten'Andriamanitra izany, ovakitsika vetivety izany ditantsika any amin'ny Lioka 4:20, andininy voalohany ka mitsahatra amin'ny andininy 21. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny sabata dia nitsahatra ihany izy araka ny lalàna. Fa noho ny maraina koa tamin'ny andro voalohany amin'ny herinandro dia nankany amin'ny fasana izy, nitondra ny zava-manitra izay efa namboarina. Ary hitany fa indro ny vaty efa voakidia niala tamin'ny fasana, dia niditra izy nefa tsy nahita ny vatin'i Jesosy Tompo. Ary raha mbola very hevitra tamin'izany izy indreo nisy roa lahy niseho taminy nitafy fitafiana manela-tselatra. Ary noho natahotra izy ka niankoka dia hoy izy roa lahy taminy, nahoana no atao maty ny tadiavanareo ny velona, tsy ato izy fa efa nitsangana. Amen. Dika izany ten'Andriamanitra izany ry havana, fa efa tsy manana anjara amin'ny velona intsony ny maty. Ka aza manahaky fitany devoly ianao ry havana hoe mitany razana sy ny razambe sy ny sisa, na hoe nisehon'ilay tonton sy tontiny efa maty iny ianao, fa devoly iny niseho taminao iny ry havana, izay naka niendrika ireo tontina sy tontonao ireo izay efa maty reny mba entina amin'ny tananao fotsiny. Satria ny devoly koa dia manao ny fomba rehetra izy mba hitaomana fanahy ny olona maro ho very any amin'ny afo be, manao izay ho afany izy. Ary ny devoly dia afaka maka endri-javatra be da be, na afaka maka endrik'olona ny devoly, afaka manana fahefana amin'izany ety ambonin'ny tany izy. Koa dia aoka sika ry havana hitandrina, manentana anao aho mba hiala amin'izany famadiana izany, fa tena fahotana izany ary tena anisany mampirehatra ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny Madagasikara antsika io ny mbola fanaovana izany famadiana izany ao Madagasikara ao, satria fanompo-tsampy izany ary tena fahavetavetana tanteraka eo anatrehan'Andriamanitra. Ka raha efa nandray an' Jesosy ianao ry havana dia esory izany fomba ndrazana izay mifanohatra amin'ny didin'Andriamanitra izany. Aiza mikasikasika an'izany akory ianao, satria
tsy akasitrahan'Andriamanitra izany. Eny fa na dia ny fandraisanao anjara na dia tsy manatrika ary ianao fa ny volanao fotsiny no alefanao any dia efa fandraisana anjara izany, dia efa fahotana izany. Satria mbola betsakabetsaka kristiana mieritreritra ohatr'izany hoe za nge tsy manatrika any, za nge tsy any akory fa mandefa vola fotsiny manao ny adidy tsy ariavana, tsy akasitran'Andriamanitra, tsy tian'Andriamanitra hikasikasika an'izany momba anao rehefa nandray anazy ianao, na ny volanao na ny fanananao dia tsy akasitran'Andriamanitra izany. Ka izany ry havana no entiko anentanana antsika indray androany. Na teo amin'ny jiosy koa aza ry havana, talohany nahatongavan'i Jesosy Kristy tety ambonin'ny tany, dia nisy koa ireo fomba mampanao jiosy izay tsy nakasitrahan'Andriamanitra ary fa vetavetana teo anatrehan'Andriamanitra izany. Raisintsika ohatra amin'izany, ohatra hoe teo amin'ny fomba jiosy fahiny ny vehivavy rehefa mitsidra na tonga fahatom-bolana ohatra dia tsy mahazo manao asan'Andriamanitra mihitsy ny vehivavy na inona na inona. Fa hoe noeritreretina hoe maloto izany ny vehivavy dia tsy mendrika an'Andriamanitra. Na koa hoe raha misy vehivavy tratra mijangajanga tamin'izany fotoana izany dia toraham-bato izy dia mandra-pahafaka ny ainy. Ireo dia anisany nosoritan'Andriamanitra ho tahaka ny fitondran-tena adala ihany koa. Ka tsy nakasitrahan'Andriamanitra, izany hoe mifanohitra amin'ny lalàn'Andriamanitra izany na mifanohitra koa amin'ny sitrapon'Andriamanitra izany. Ka izany rehetra izany ry havana no antony nahatongavan'i Jesosy Kristy tety ambonin'ny tany dia ny mba hanafoana an'ireo fomban-drazana sy lalàn'olombelona izay mifanohitra tanteraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Tonga taty ambonin'ny tany Jesosy Kristy ry havana hanadio sy hanafaka ny zanak'olombelona amin'ireo fahotana sy fahamarinana rehetra ireo. Ka aiza atao tsinotsinona ry havana ny ran'i Jesosy izay latsaka teo ambony hazo fijaliana, ny ran'i Jesosy izay latsaka mba ho ahy, mba ho anao, mba hanavotana ahy sy hanavotana anao. Andao isika ry havana mba hiezaka hiaino azy isika. Andao ry havana handray azy amin'ny fotsika. Andao ry havana hitandrina ny didiny isika. Andao ry havana hanamaso tena isika, hanao ny fahamarinana, hitandrina ny fahamarinana isika. Tsy mahafaty antoka izany ry havana, tsy mahafaty antoka izany. Jesosy Kristy ary nandatsaka ny rano mba hanavotana antsika. Dia izany fotsiny ve no mba takian'Andriamanitra amintsika? Dia izany no tsy ataontsika tsy ary havana. Engane mba tsy ho anao izany. Engane mba tsy anao no anatin'izany. Mbola tsy fihainonan'Andriamanitra izany. Engane mba tsy anao no mbola manamafy sofina amin'izao andro farany izao ka mbola manao izay rehetra tsy akasitrahan'Andriamanitra. Efa akaiky ry havana, efa akaiky Jesosy Kristy ka samy tsika rehetra mandiny tena, samy tsika rehetra miomana ny ara-panahintsika amin'izany fahatongavan'i Jesosy izany. Aiza variana tsony ianao ry havana, aiza variana tsony fa sao ity ny toriteny farany ianao alohan'ny hahatongavan'i Jesosy. Koa dia minao ry hava-malala fa nampahery ianao indray izany toriteny izany. Minao ry hava-malala fa nahatonga saina anao indray izany toriteny izany. Dia voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleluia. Amen. Aleluia. Sorantsika ny anabavintsika Suzelle tao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany. Mino fa voaraintsika izany zavatra tiany nampitaina tamin'ity androany ity. Ary zaho misaotra azy manokana satria na dia eo azy no mety ho fahasairana na ara-potoana sy ny sisa dia mbola fitainy ihany ny anjarany. Aleluia. Ary isaorana azy izany. Dia misaotra betsaka raha nabavy Suzelle.
jesosy amaly fitianao a de matoky sy mino fa misy vokatra hotazanao a ao am' jesosy a mivokatry ny asan'andriamanitra ireny misaotra tamin'ny toriteny a makasitraka fa de izay manokana de natsapa sy mahita fa mampahela ny toriteny a ary mananatra ihany koa ary marina ny teninao fa tsisy malalytsika fa possible misy olona mety mahinao zao toriteny zao zany mety toriteny eniny farany ko de raiso alleloia androantsika de tena hijery kely mihitsy zany hoe resaka fomban-drazana moa efa niteneniny teo fomban-drazana misy karazany roa misy fomban-drazana de fahendrena izay araky ny antsika zao misy fotoantsika misy fahoriana zao ny tenentsika hoe araky ny fomban-drazana izay tsy hita zay maharatsy azy de reny zao tsy fomban-drazana hoe potehana hoe mifamangy fahoriana trano tsy misy avaratra zay tsy maleky alofana tanana visy havanana zay didi marary alleloia zany hoe fifanampiana fiarahamonina fahendrena malagasy a misy zavatra tsara fomban-drazana mbola tazonitsika ary ataotsika fa ny fomban-drazana mifangaro amin'ny fanimpotsampy sy ny tsy fatokinan'andriamanitra rehetrarehetra de tsy misy tian'andriamanitra reny na de ray azy be deaibe a izy zao ny anazy ny teneniny teo resaka famadiana ny famonosana razana tsy fahotana ny famondrana ny taolambalo tsy fahotana ny josefa zao nafindra ny taolambalony ny Andraely koa nafindra ny taolambalony zao rehefa ohatra izy ka mifandraiky amin'ny fanimpotsampy amin'ny fanandrona sy ny sisa dia fomban-drazana mila elana ary tsitrak'andriamanitra ary ny mikasika faty zany ngeravana faty maloto ny mikasika faty zany de amin'ny fotoana efa tsy azonao ioarana fa ny tsika malagasy mantsy tonga le ririnina le rehefa le andro famadiana iny de milaza manofo daholo ina de saty mihitsy amoan'io fasy de hitrotro an'iny faty iny de epofan'le faty de sasany tadidiko mihitsy zay taloha mbola namadika zao le isaoran'andriamanitra fa tsy mamadika tsony fianakaviana de mbola tsy eo anaty fifahazam-panabe daholo ary isaoran'andriamanitra fa andron'ny fahazavana misokatra ny maso de zao tsy mamadika tsony fa taloha zay namadika fa tena misy an'le maka le vovopaty de atao anatin'ny fiboaka hoe mahasitrana nify riavana malala de ifandrombany lamba pahatiny ifandriatany ny tsiavina sy na fahatiny asa mitondra tapany kely de ataony ambany kidoro ataony anaty ondana faty zany ngeravana tena sady maloto zany no faty zany efa any amin'ny tontolo hafa mihitsy zany reny zany zao tena tsy mety reny be debe ny fomba miaro fanimpotsampy tsy tena halan'andriamanitra ireo finonom-poanareo zao aza manao an'ireny tsony nareo mbola manao hoe avy mandeha mamangy faty na ohatrany de mandika afo reny rehetrrehetra reny endrika mampiala ny fatokitsika an'andriamanitra daholo lasa fomban-drazana mampialatsika amin'andriamanitra misaotra andreo makasitraka ny anabavy Suzelina fa ilainy zao fankasitrahany zao ary mahatonga anazy androso bebe kokoa ireny fampahirezana izay ataonareo reny mahery raha Jesosy mbola tsy narabaiko teo de Elisa Tsiala efa narabaiko Ansel Lindata iny tompo Koda Leoni mbola tsy narabaiko Becky Rolande ihany koa mbola tsy narabaiko Emy Manambotsokoa mbola tsy narabaiko dia Fleur efa narabaiko tahiny tompo Olofale efa narabaiko dia tahiny tompo fomban-drazana rehetrarehetra misy andehandevina zao de maka-panandro de mifanandro miteny am'zao mandevina na tsika malagasy tsy mandevina lakamisy moa izy iny talata sy lakamisy matetika tsy andevenan'ny tsy andevenan'ny malagasy izy teny an'zany tantarabe de raha vao fomban-drazana mampiala ny fatokitsika an'andriamanitra de tsy mety eny anabavy Maolofalia anao zay vonena zany mitondra ny vovopaty iny le atao anaty boaty kely mihitsy le vovopaty tena le vovopaty iny de ohatra marary ny nify de de ohatra hosorana kely an'iny le fivoaka ny trano de be debe fanimpotsampy zany aza manao an'izany
ary raha nisy olona nanao an'izany hoe nihinana vovopaty reny mila délivreny ianao de mivoaka ao anatinao inge tsy lasa fa ao anatinao ary mitondra fahafatesana eo amin'ny fiainanao iny de io fiainanao tsy mety tafavoaka io zany manao antsoava androany mety misy olona eto ny fiainany tsy mety tafavoaka zay ataony rehetra de misy fahafatesana avokoa efa denao zay efa mety nihinana an'ireny vovopaty reny ianao nefa mety ao an-tranonao mbola misy ambiny tadidiko mihitsy nandeha nanao famadihana zay tamin'izany de le tsy iny tena ny fandrombahana mihitsy de ny olona nahazo azy tena andrehare mihitsy hoe ataony iny de sy ataony eo ambany kidoro iny de atoriny ry havana mana tsy natomirininy maty veravana de atorininy velona tsy mety zany ary tena halan'Andriamanitra izany zavatra izany mampiala ny fotsika fatokitsika an'Andriamanitra ka mahatonga antsika matoky ny sampy rehetrarehetra reny teny tompo faly raha heritovo alleloia resaka finonom-pony isan-karazany tsy mahita tory ianao raha vao tsy akaikinao le mpanjaka be ny tany finy atao raha mpamosavy efa mivavaka ianao de atao raha mpamosavy fotsiny tsotro zao ianao voandroany nare olona tsy mino an'ity zavatra teneniko ty zao nareo raha teneniko an'ity zavatra ty misy olona miaina amina olona tsy vita amin'ity tsy mino fa tena olona tena satanika mihitsy fa fahamarinana andehananao io atahorany devoly anao io alleloia nanomboka nitandrina fahamarinana nanomboka nitandrina fahamasinina le anabavy fa manomboka natahotra ny roa le olona pilalo zany tsy pilalo ody tsotra tsony fa efa tena olona satanika mihitsy manao saron-doha aho izy nanomboka nisy tahotra atao anatin'io fa hatramin'izay olona tena ianao manao saron-doha io ranabavy tena teneniko anao anaty fahamarinana zany tsy mila mpanjaka be ny tany ianao mandehana ny fahamarinana za teneniko anao efa mety enareo tanaty tory teneniko tany aloha tany ty zavatra teneniko ty zay taloha petraka atao akady kely lafo tao de ao misy olona zay io olona satanika tena le olona tena mpanompony satany reny de malaza be mihitsy ao amin'ny tranony fa maty ny vadiny de tsy nalevina fa ao ambony tafo ao lolo aviny eo ny faty ny vadiny malaza be zany be de be mahafantatra an'izany de io toerana io to de hitanao de toerana mampatahotra be mihitsy tena ohatry ny hafa mijery nisy de misy atsika fahafa zany tena misy ohatry de ny olona ao rehefa miantso olona eo tanàna le nangamba miasa asa manao zavatra aminy de tsisy sa mandeha reo ny olona de mihidy foana io trano io mihidy foana ka io ranga io mpitaiza olona de zay rehefa andeha hody tsy maintsy mandalo satria ny toerana misy anay tam'zany manimo zany tapotra eo am'le tanàna misy anay zany ny lalana hoe tsy maintsy mandalo eto ny olona zay mihidy de izy eo am'le eo am'le fidirana eo mihitsy izy de ny olona rehefa mandeha eo tsy sa mandalo amin'ny alina eo aloha ny olona manodidina de zay ranga zay menamena maso be zay foana izy de izy tsy mitsika adidiko foana ny tarehan'izay de le olona mipetraka ato aminay aza mba mijerijery ny masony aza mijerijery izy fa misy hery ka rehefa mandalo eo aminy rehefa andeha hody mandalo eo aminy zany zao zany teneny anabavy-linda zany zao reny le fomban-drazana mampiala ny fatokitsika an'Andriamanitra avadika eo ambaravarana ny kofafa mpamosavy de rehefa mandalo eo am'le olona zay de tsy maintsy mandeha mora ny tobily fa somary misy lavaka zay eo fa mandalo zay misy fotoana izy mijoro eo amin'ny vavahady izy mijoro eo izy mijery ny olona mandalo de zay mijery anazy zay mivady de tamin'ny voaloha izy mivandravandra be ohatry zao fa jerenay tsara izy samy manana hery alleloia samy manana hery tsy mpanjaka be ny tany miaranao amin'ny mpamosavy fa ny hery ao anatinao fotsiny ny Andriamanitra miara-mandeha aminao Jesosy velona ao anatinao io de atao fampijery ohatry zao tsy fampiaraba fa fampijery zay mandeha tobily de mandalo de izy mijery zay koa mijery to izy lasa mitodika de lasa ohatran'ny mandeha tsy mpanjaka be ny tany mahatonga zany
fahamarinana sy fahamasinan'Andriamanitra. Alleloia. Ajantsika ny amin'iny. Fa iresaka momba an'ity rahan Jesosy lafy vidy ity tsika. Rahabavy tsika teo nananatra antsika momba ny amin'ny fanaondrazana. Ary tena marina zany. Izara roa kely androany. Zany ndray efa tsy fantoka be amin'izay efa nazavainy tanteraka izay. Za mba hisintona antsika momba an'ity tenin'Andriamanitra ity hoe fa fantatrareo fa tsy zavatra mety simba tahaka ny volamena, volafotsy sy ny volamena nanavitanareo tamin'ny fitondran-tena dala izay azonareo tamin'ny entin-drazana. Fa ny raha soan'i Kristy toy ny raha ny zanak'ondry tsy misy kilema ary tsy misy petipetina. Taloha rehefa manota ny olona dia miazakazaka makany amin'ny mpisorona ao amin'ny tempoly dia mitondra zanak'ondry tsy misy kilema ho alatsa-drà anatovana ny fahotan'ilay olona. Dia izao ry havana malala. Ny fanatitra taloha efa nazavaiko taminao teto izany. Misy karazany arakaraky ny fahefa mividin'ny olona. Mitondra zanak'ondry raha tsy manana zanak'ondry ianao dia mitondra zana-domona. Raha tsy manana zana-domona ianao dia mitondra voromailala. Misy foana zany. Rehefa tena farak'izay tsy manana aloha dia mitondra koba eran'ny tanana. Satria ianao tsy manana. Ary lasa foana saika rehefa mieritreritra an'izany hoe ary taloha zany ny olona mpanan-karena afaka manota ihany. Tsy dia maninona manota satria misy ondry azo vonoina ao. Dia izany nge ravana malala ohatry ny nahavariana. Ianao zany raha olona tsy manana na koba eran'ny tanana dia normal be ianao tsy sahy manota. Lasa ianao mandeha manao alim-bavaka foana dia mahataora tsy sahy mangalatra, tsy sahy mandainga satria manina tsy manana ninona entina any am-pisorona. Ho fanatitra noho ny ota. Fanatim-pihavanana. Tsy manana an'izany. Loza. Aza mba nahantra any tamin'izao fa endry be izay nahantra rehetra endry be. Andao mahana hoanina. Fa tsy mandeha araka aminay. Endry be za. Fa manina. Tsy manana ninina. Mahantra. Ny mahantra tamin'izany. Tsy manota, tsy manota fa raha manota dia toa dia tsy voafafa ny ota inona. Nga ianao andra hoe hanao fanatitra noho ny ota dia mbola andeha hangalatra zana-domonan'olona indray ianao zany satria ianao tsy manana omena dia vao hoe inona indray ny hanafahana an'iny. Tsy mety. Fa raha ohatra hoe nga andrina be ireny dia manota an'izao dia tafanota kely tena fakapanahy koa dia andana mba mahay ondry ilay ao le ry amin'ilay ondry le tsisy kilema ireny mbola misy firy ao mbola misy 50 tana angalao iray fa tena tafanota kely zany tamin'ny andro taloha. Dia izao ry havana malala. Soa Andriamanitra fa nijery antsika. Ary fantatr'Andriamanitra fa raha isika reto dia tena dia aloha toa dia vonona ho any amin'ny elo e. Dia aloha toa dia efa manota mandra-pahafaty satria aiza ny hanafahana ny hitantsika, aiza ny ondry. Izavy zao manana ondry eto mba mitenena hoe izavy mety manana ondry eto. Andeha ho alatsara ondry tsisy kilema koa. Ianao mihitsy zany nanabe an'iny dia fantatro tsara ny momba an'iny. Fa samy manangan-tanana izavy manana ondry. Ka raha tamin'ny andro testameta taloha ianao dia tsy maninona ihany ianao raha ohatra mba manotanota kely. Fa raha ny tena marina misy aminareo eto entina-bavaka satria voafatotry ny trosa. Dia tandremo zany manota. Ny trosa ary ity tsy afaka. Aiza ianao nividy ondry alatsa-drà? Soa ihany, halleloia. Fa manan'Andriamanitra tena mahafinaritra isika. Ary tsonjovin'Andriamanitra isika. Tsonjovina. Satria sitrak'Andriamanitra ny ahavita fihavanana amin'ny olona rehetra aminazy. Taloha ny zanak'Israely taranaka no fidiana. Misy Jesosy. Mampianatra-pianatra amin'ny Jaona 10 tsika maka tenin'Andriamanitra. Jaona 10 andiny fa 14. Hoy Jesosy. Ndreka efa titsika mihitsy andiny manomboka ny andiny fa 1. Jaona 10 andiny
akanjo volon'ondry ary tsy marina antsika lasa soritra ny olona sasany mahafinaritra de vonina anaty paosy zany raha latoja am'le koba tsara toto a tsy hoe tafanota tamina sao raha latoja raha tam'izany de sasany mody tena efa tsy hita zay atao de mody mihindrana an'io amanao le ondrinareo iny mba hindra aminay de iny le alefa de avy eo mifanaraka am'le sa rehefa alohanay sikelikely fanareo koa mba tsy ampafiry-manana de izy vavakota amin'io zao natoko vola de ifaraika amby folo zany mpiandry tsara mpiandry tsara manolotra ny ainy amonjy ny ondriny ary ny pikarama satria tsy mpiandro ny tompon'ondry izy de tsy mpiandro la tompon'ondry izy raha mahita ny ambody avy de manao mandao ny ondry ka mandositra ary ny ambody misambotra ny ondry ka mampiahaka azy de mandositra izy satria pikarama ka tsy mitandrina ny ondry zany mpiandry tsara ary fantatro ny sady fantany de taka ny afantarany ray ihany nafantarako sy ny afantarako ny ray ary zaho manolotra ny aiko amonjy ny ondry andiny faina amby folo andiny faina amby folo ny tena vakitsika alleloia andiny faina amby folo manana ondry hafa zay tsy amy ty valy ty ary ireny de tsy maintsy hoeto ka iain'ny feo ka ro tonga andiany ray izy sady ray ihany no mpiandry alleloia ary zany nitiavandray koa satria za manolotra ny aiko mba andraisako azy indray tsy misy manasitra ny aiko amiko fa ny tenako ihany manolotra azy manana fahefana manolotra azy manana fahefanaka azy indray alleloia zany de azoko tamin'nyrayko ny tiana jerena zany de to am'le andiny faina amby folo manana ondry hafa ivelan'ty varay ty alleloia ary ireo ondry hafa ivelan'ny valy reo de maro ny firenena Israely anankiray fa firenena ty zao tontolo zao ty 20 am'zany ka mizay sa firy betsaka zany sa kely betsaka reo nefa de samy lavitra an'Andriamanitra reo nefa de tena samy lasa tsy vita fivanana amin'Andriamanitra ary misy am'ireo manankarena taka ny Amerikanina sy ny Alemanina sy ny Italianina sy ny Anglisy sy ny mbola misy alohan'ny frantsay sy ny frantsay sy ny rehetrarehetra de manomboka andre matanjaka zany teneko zany ny sinoa tsy akadiniko azafady am'reo zay lahy io fa ny sinoa de anisan'ny efa eo amin'ny faharoa zao raha tsy diso ary efa hiadiny voalohany izy sy ny Amerikanina ka hatrany amin'ny mahantra indrindra ary Somalia ka ry Soudan ka ry Madagasikara sy ry Swaziland sy ny rehetrarehetra Andriamanitra ry avako malala de nitsinjo anazy ianao fantany fa raha mbola zanak'ondry no ilaina aiza na ahitan'ny olona kere any atsimo koba tsara toto rano sotroina rehefa rano potaka de mazava ho azy tsy ho vita fihavanana amin'Andriamanitra mihitsy de zao nitan'Andriamanitra mila raha ary io raha io de raha atao indre mandeha ary tsy zanak'ondry fa zanak'ondrin'Andriamanitra tsy zanak'ondrin'olona fa zanak'ondrin'Andriamanitra tena farak'izay tsisy kilemo ny rahan'io ihany sisa no afaka anadio ny fahotana izay andreto ondry hafa ivelan'ny vala Jesosy tena ndray an'izany tsy mandry ny sain'i Jesosy ary nyteny tamin'ny fa misy ondry hafa de tsisy ankely ondry hafa fa tsika iny le ondry hafa ary ozy Jesosy za mihitsy ny anolotra ny aiko aminy ary Andriamanitra raha ny teny any Petera voalohany teo de zao ny zavatra ny teneniny nasian'Andriamanitra vidiny ary nampatsivin'Andriamanitra ny olona tamin'ny alalan'ny Petera fa tsy mba zavatra mety sy mba taka ny vola fotsy na ny volamena nanavotana azy nanavotana
tirana fotananao reny olona meritreritra fa volamena sy ny volafotsy de lafo vidy no ny rahan Jesosy no mahatonga anaty tenanao an'izany atao very volafotsy sy volamena ke ny olona fa mitotototatra any amin'ny polisy manao plainte makaiza mandeha mijery karatra mihitsy mitady olona aiza nahitako any volamena very iny atao very volafotsy sy volamena ke ny olona fa mitotototo atraizatraiza misy tapakalalan-draha mihitsy misy tena mitana lahelo mihitsy tena misy tena tsy milamina mihitsy ny fiainana satria manino very volafotsy very volamena fa ataovy misy olona nge tafasaraka amin'ny Jesosy fotsiny mba herinandro tsy mivavaka fa tsy mitotototo ny olona mitady an'iny tsy problème ny olona zany ary eo foana ny olana ary nasary-piaro an'Andriamanitra hoe aza eritreretinareo fa zavatra mety tsy mba taka ny volamena sy volafotsy nanavotana anareo tsy zany misy olona very volamena sy volafotsy mitotototo mitomany andro manalina misy olona efa tsy tafaraka amin'ny Jesosy efa ho firy volana tsy mba mitomany amin'izany ry havana malala nefa nohariny tenin'Andriamanitra fa tsy volamena sy volafotsy mora sy moa sisy ny nanavotanareo fa ny raha soan'ny Kristy zao ry havana malala novidian'Andriamanitra lafitsika Andriamanitra ny teny Korintana voalohany tena Andriamanitra tsika Korintana voalohany toko fahenina nge 9:20 zao ny tena Andriamanitra fa olom-boavidy ianareo olom-boavidy fa tsy olom-boavidy ohatr'ilay député na ohatr'izany olom-boavidy ianareo koa dia mankalazana Andriamanitra amin'ny tenanareo olom-boavidy novidiana Korintana voalohany toko 7 ambadika ihany 9:20 fa olom-boavidy ianareo koa aza mety ho andevon'olona novidiana olom-boavidy ary zao tsy volamena tsy volafotsy no nividanana anareo ny tenan'Andriamanitra so nge ry havana malala raha volamena sy volafotsy nividanana antsika dia tsisy vidiny tsika satria an'Andriamanitra any amin'ny bokyny Agai any taketsy isika zany teny zany any amin'ny bokyny Agai any toko 2:9 hoy ten'Andriamanitra any volafotsy ary any volamena ho Jehovah tompony maro volamena sy volafotsy zany ananan'Andriamanitra be dia be tsika nge any an-danitra revany lalana fotsiny efa andia lalana volamena aho oy andia ataontsika zay mampinona amin'ny sabata de manao le fiatsika sika vady andia lalana volamena aho oy de letika kely lalana volamena zany hoe inona zany ny zavatra tiana tenenina ananan'Andriamanitra be dia be zany ary raha ananan'Andriamanitra be dia be zany dia mazava ho azy tsy mampararirary azy tsy mampararirary azy fa ny vidanana antsika teto dia zao misy zavatra anankiray tokana io ihany ny ananan'Andriamanitra dia zay tsy misy afa-tsy zay laha tokana dia Jesosy zany raha volamena sy volafotsy ny vidanana antsika tsy dia problème an'Andriamanitra ianao miverin-dalana misy volamena sy volafotsy hafa indray ao dia vidiana fanindroa indray ianao dia vidiana fanoteriny tsy maninona ko volamena sy volafotsy misy na vidiana impolo ianao tsy maninona zany vidiana indroapolo ndana manoto iny 50 tsy manino vidiana rehetra any volamena any volafotsy raha volamena sy volafotsy ny vidanana asy ianao ndana miverina manota foana fa tsy maninona zany tsy ilaina ny batisa vidiana fotsiny indray ianao raha volamena sy volafotsy vidiana indray ianao fa saingy zao tsy volamena tsy volafotsy ary misitona antsika Andriamanitra misitona ny saintsika Andriamanitra androany raha volamena sy volafotsy ny vidanana antsika tsy sarotiny amintsika Andriamanitra na manoto eo foantsika any volamena any volafotsy misy ao
anota rapitso sy rapitso arivanay de efa vidian'andriamanitra volamena sy volafotsiny tsy problème de anazy indray mandeha manota tery rabenja de vidian'andriamanitra indray volamena sy volafotsy tsy olan'zany Nicolas Andrela Verraso izy aby nareo reo Andrina Suzel Ansel Lida afaka manota isan'andro ny olona raha volamena sy volafotsy ny vidanana atsika satria any volamena de any volafotsy zavatra misy eo an-tanana tsy problème zany tsy makarirary zany taky ny ahoana moa tsika ravana rehefa zay manana somary manana olana kely ny zanakely rolahy de tena tikitikitika kely zay izy rolahy ary nareo tsy mino tena tsy mino be da be nareo mahita an'ireny zavatra le message tonga tampoka appel vidéo atramina story amin'ny Facebook zay tsy mampianatra andry zareo fa atao aminay mantsy ny tena marina am'izay manao fandarana zay telefônina efa ho anaky valo telefônina atao aminay miperaperaka iny ampiasainy amin'ny asan'Andriamanitra ampiasa be de be amin'ny ampiasainy amin'ny asan'Andriamanitra de miperaperaka iny de reo rehetra samby misy tampotampo le telefôny misy voarenitra reo de misy compte Facebook misokatra impiry miteny ny ankizy io iaina zao vao nandefasany message ny aina ary ny message nalefan'le zanako any anaty WhatsApp ngamba rena sa anaty anina WhatsApp ainy mampiasa ny WhatsApp de asiny vidéo de enregistré le vidéo de alefany amin'ny ainy de misy fotoana izy manao story eo amin'ny mampiononao de misy fotoana nareo maray message tena ilana tsiny de zao ny olona izy raky reo alainy foana izy de ny tena mampalena misy fotoana latsaky eny an-tanana de matetika be mihitsy ny telefonay vaky matetika misy telefôny nanjanaka izy vao vidina de vaky to de vaky nefa tena vaovao tena de vaky de zao mararirary any ianao indraindray hoe vaky sady le telefôny fa zao nefany ianao tsy be de andeha ankizy koa satria zao fantatrao fa tsisy anao fananina maky an'iny izy de ataonao fa de miasa data de soloiny fa tsy maninona satria zao mbola azo soloiny na de narary ana nandalo any le marary fa zao tenanao hoe vola fitady eripo fanary de tsy maninona zany ny olana riavana de zao raha telefônina vaky azotsika miasa tsika de voavidy iny raha mividy zavatra tsika azonao vidina amin'ny volamena sy ny volafotsy izay anananao ianao afaka manana volamena afaka manana volafotsy za koa nefa tetenanao Andriamanitra manana be de be am'ireny ary tsy Andriamanitra ny ampitambazananao volamena sy volafotsy ananana be de be reny fa zavatra tokany tsy anananao fa Andriamanitra nanana anankiray fotsiny de Jesosy zanan'ilay tokana ilay nataony ho lasa zanak'ondry tsy misy kilema ary ny rano iny nalatsaka mba ho fanavotana azy sy ianao anadiovana ny fahotako sy ny fahotanao tsy mila miazakazaka anakany amin'ny mpisolona tsony tsika ary tsy mila mitady tsony aiza misy zanak'ondry aiza misy zanak'ondry tsy misy kilema aiza misy zanadomona aiza misy koba tsara toto sy ny sisa fa niazakazaka nakao amin'Andriamanitra sika de nomeny ny rahan'i Jesosy ny fidanana atsika isika ireo de zavatra fananany devoly tao aloha tao fa novidin'Andriamanitra tamin'ny rahan'i Jesosy lafo vidy be mihitsy de tsisy azony devoly natao satria ra no nividanana atsika ary rehefa rano no vidanana atsika de rano nanafahana atsika io raha io rehavana malala rahana zanak'Andriamanitra latokany io tsy mitovy amin'ny rahany mpanjaka vaviny Angletera io tsy mitovy amin'ny rahany iza ny olona tena farak'izay zay tena mety manakajadrina fantatro eto ambonin'ny tany tsisy idirany am'izany mitovy amin'ny rano ihany ny rahany reny fa rahan'ilay zanak'Andriamanitra no nividanananao ary sarotiny Andriamanitra sarotiny Andriamanitra satria zao betsaka ny olona manao kototo manao tsinitsinina ny fanavotana zay fanatao taminy tsy fantatry ny olona mihitsy ny valeran'ny rahan'i Jesosy zany tsy azo ny olona tsaina
mahatonga ny olona mbola sa manota am'izao fotoana zao indrindra ny olona vita batisa na tsy vita batisa koa re sa manota ny olona satria tsy fantany ny vidanana azy hoe inona no ny vidanana azy fa za andro any teteny aminao fa raha volamena sy volafotsiny ny vidanananao ananan'Andriamanitra be dehibe reny fa zavatra tsy nananany afa-tsy anankiray ny nomeny azy ianao. Alleloia. Za misaotra anareo ny saotran' Jesosy fa fantatrareo zao fa tsy mba zavatra mora simba taka ny volamena sy volafotsy no navotanareo fa ny raha soa any Kristy. Fantaro manomboka androany fa ireo io lafo vidy. Mahatonga anao tsy azo kitikitian'ny arety mandringana, mahatonga anao tsy azo kitikitian'ny devoly, efa nividina lafo ianao. Ary fananan'Andriamanitra madidio ianao, ary zay ananany eo an-tanany tsy misy marombaka ary tsy misy mahakasika. Fa mahatonga ny olona voarombaky ny devoly dia satria tsy nanaiky novidiana tamin'ny rahan'i Jesosy. Ny olona voavidy tamin'ny rahan'i Jesosy ravana, olona misy valeur zany, olona tena lafo vidy zany, tsy azo simbasimbaina fotsiny amin'izao. Za mbola miteny anao foana raisony rahan'i Jesosy androany. Raisony rahan'i Jesosy androany. Fa za tena teteny aminao marimarina mihitsy. Fa tsy aretina mandringa no halavanao amin'ity fiainana ity. Androany teteny aminao. Aza ambanina. Aza atao tsinitsinina. Ianao mbola manota io dia tadidio fa tsy manisy vidin'ny rahan'i Jesosy ianao. Dia lazainao fa volamena sy volafotsy iny. Dia ozy ianao hoe mbola azo vidiana amin'indray manaraka. Indray mandeha Jesosy maty. Indray mandeha Jesosy nandrotsaka ny rano anao dia raiso zany andro. Raiso zany andro. Ny olona atao amin'ny taloha maranako azy any amin'ny Jobany misy ten'Andriamanitra manao hoe Joba toko 2:20 mifankazara amin'ny tsy toy ianao dia adana zany no tongavany soa aminao. Masina ianao mandraisa fampianarana avy amin'ny vavany ary latsaom-ponao ny teniny. Raha miverina aminy ianao dia ahorina tsara. Eny raha mpanalavidinao anao nieloka. Ary eo amin'ny vovoka ny akoram-bolamena sy ny akoram-bolafotsy. Eny ary eo any amin'ny vato eny amin'ny doasandrika ny volamena avy any ofra. Zany le volamena avy karazana hoe ario. Fa zao ny tsito no akoram-bolamena sy akoram-bolafotsinao ary volafotsy mamirapiratra ho anao. Ary avana. Aza miankina amin'ny akoram-bolafotsy sy ny akoram-bolamena ianao. Na ny volamena ambony karazana indrindra fa mekina amin'ny rahan'i Jesosy. Ilay sarobidy ny vidananao. Fa raha voavidy tamin'ny rahan'i Jesosy ianao, tsy avelan'Andriamanitra ravarava fotsiny zany intsony ny fiainanao. Sa mita in'Andriamanitra mahireza tsy arovy manomboka androany fa tsy volamena tsy volafotsy ny vidananao fa ny raha soan'i Kristy. Dia asio vidiny ny tenanao, asio vidiny ny ara-panahinao, asio vidiny fa tian'Andriamanitra ho any an-danitra ianao dia ny vidiny lafo. Mahirezitsika rehetrarehetra ndao rehetritsika ny rahan'i Jesosy. Raisy ny rahan'i Jesosy amin'izao fotoan'izao fanomenanao ary lafo vidy ianao. Alleluia. Intiao Jesús yang sabia minau amputu chinya zufizaliana nuyaku faku nira zainala tsakau tumpo ditsi urara kantani Faura iskui kurina tompuku anadiua. Hallelujah. Intiao Jesus yang sabia minau. Hallelujah. Amputu tia zufizani anda. Yang kufaku. Yang kufaku. Agora não me mandei entrar em Jesus para me dar nova voz. Se o lara cantar Jesus. Amém. Não vai Jesus.
ampy amin'ny lalivoanao ka odiovonira zay nalatsakao ho fotsy anjopika amen nama jesosy a ka ovalahatra andovan'ny fiainana marakeza halleluja amen ravana malala ho rahantsika vavaka kosa zany rahantsika vavaka zany dia tentsika hoe jesosy a tena misaotra tena misaotra ny amin'ny rahanao halleloja lafy ny vidanana asy ianao ravana malala tena lafy ny vidanana asy ianao ary za manokana teteny aminao androandry sady lafy no tsy mora tamin'andriamanitra ny mividy anao tsy maintsy nafony jesosy ary jesosy tsy maintsy nafony ainy vidina aina ny zanany tiny no nafony hamonjenanao izay zanany tsy tia azy akory aiza revana fitiavantsika an'andriamanitra zany raha mihoatra fitiavan'i jesosy n'andriamanitra hozy andriamanitra hoe ialako neniny ireo dia tsy maninona jesosy aloha ianao hijaly fa tiako vonjenireo aloha io la nambany an'izany revana raha nambany fa raha ianao na inao ty tenin'andriamanitra ty androany dia za teteny aminao andaotsika riavana anisy vidiny asio vidiny famonjenanao manomboka androany tena lafo vidy ianao tsy misy tombam-bidy azomenanao fa ambony dia ambony ny totona riavana ambony dia ambony ny valeranao io ambony dia ambony ny famonjenanao io ry havako malalaka ambony dia ambony riavana no vidin'andriamanitra lafo ianao tena lafo tsy volamena tsy vola fotsy fa ny rahasoan'i Kristy misaotra anazy tsika amin'izao fotoana izao dia teny aminy koa manao hoe jesosy io tsy avelako verimaina ny rahanao fa arak'izany izy za mihitsy hoe jesosy raisiko ny rahanao jesosy raisiko ny rahanao halleloja ivavaka tsika amin'izao fotoana izao misaotra anao zay jesosy tamin'ity fotoana androany ity makasitraka ny amin'izany toriteny zany zay jesosy mahatoky sy mino jesosy mahatoky sy mino zay jesosy malala halleloja mahatoky izay fa ny vidiny ny vidanana ao anay dia lafo ary tsy voasolonay zany tsy voahonitray zany riavana malala aza atao verimainy zany aza votsitra ny famonjenanao aza votsitra ary aza miandry jesosy omboanao fanondroany fanotelony fefa mahatoanao izy dia raiso fahasoavana ho anao zany jesosy da io reto olona ireto
mehoery retolona ireto jesosy a mba hahafahany matsapa jesosy mehoery izy jesosy mba hahafahany matsapa jesosy a amen jesosy mba hahafahany tena mahatsapa tokoa jesosy eo hahafahany tena mahatsapa amin'ity androany ity fa lafo vidy izy ireo lafo be ny fidanana azy ireo lafo be ny famonjenana amonjena azy ireo jesosy dia raha mbola olona pieno amin'izao fandarana izao jesosy dia ataovy manisy vidiny an'izany ranao latsaka izany dia aza vela manao verina amin'ny adalàna itsony izay rehetrarehetra aza vela manao verina amin'ny adalàna hitalotsony izay rehetrarehetra jesosy misaotra ry lafo vidy eo misaotra ry zanak'ondrin'Andriamanitra lafo vidy fa voavidinao izay ary ndreto izay a ezaka isan'andro isan'andro anisy vidiny an'izany ary nyporofo mivaingana entinay hanaporofona fa sinay vidiny dia ataonay izay hatongavana any an-danitra hitananao jesosy mehoery izay fa mandalo ady mafy izao tontolo izao ampahirezo foana izay jesosy a ampahirezo ny tsirairay avy efa novidinao lafo izay ampahirezo ny tsirairay avy jesosy a ary dia tafionerinao izay fanay masino aza vera misy tsony na dia ray amin'ny reto aza amin'ny verin-dalana aza vera misy itsondry na dia ray amin'ny reto aza amin'ny verin-dalana fa efa voavidy izay misaotra jesosy ny devosy ny satana dia tena faritro amin'izany ranonao izany jesosy a ny ranao izay nividanana anay fa hamatoranay sy hampahorinay ny devosy ny satana kosa izay mbola manelingelona sy mamatipatotra nyreto olona ireto raha misy olona eto mbola voafatotro izany dia afatotro amin'ny raha mahelin'i jesosy kristy tompony sabata ny devosy ny satana fa ianao kosa dia hafana amin'ny rahan'i jesosy ianao vidina amin'ny rahan'i jesosy ianao dia mandeha any izany rahalasana bavako izany andaontsika nompan'Andriamanitra andaontsika vidiny ary andao tsy ataontsika sangisangotsony a ny fanompoantsika an'Andriamanitra misaotra jesosy misaotra raha io betsaka ny tsy voalazako teto jesosy nefa fantatra fa ianao malala ny masoa ary fantatra fa ianao no antanteraka ny fahasoavana rehetra izay tokony ho tonga aminay araka ny famindram-ponao sy ny alehibehan'ny fahasoavanao misaotra jesosy halleloia amen ivavakantsika ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao a ndao mpandrotsika ny anabavintsika Erika Raka ivavaka ho an'ny firenena tany tompo anabavy Erika tany tompo pastera mbola faly miaravatsika tsirairay avindray ny tenako izay tratrano amin'ny diarivity hiara-vavaka sika maranana fotoana sy vavaka amin'ny firenena misaotranao izay jesosy malala fa mbola tafavory teto indray misaotra noho ny fitantananao anay tsirairay avy satria ratsy teo ny fitantananao jesosy dia tafaka miaino izany teny mamy ampindrainao mpanomponao izany misaotra noho ny famindram-ponao satria izany famindram-ponao izany mbola iainanay tsirairay avy amin'izao fotoana izao jesosy malala misaotra ihany koa jesosy fa voapita ny hafatrao tamin'ny alalan'izany teny izany mba tena hitodianay aminao miandraisanay an'ilay raha masinao jesosy satria sarobidy izany raha masinao izany lehibe izany fitiavanao izany Andriamanitra satria tianay ianao dia namonjy anay tamin'ny alalan'ny zanakao latokana dia nafonao ho anay ity amin'izao tontolo izao noho ny fahotanay izay nividy ny fahotanay jesosy malala dia tena isaoranay izany satria lehibe ny fitiavanao anay Andriamanitra lehibe tokoa izany fitiavanao izany satria raha tsy teo izany fitiavanao izany dia aiza moa izay tsirairay avy reto Andriamanitra mbola mety very izay mbola mety tsy nanana anjara taminao izay satria raha taloha dia ny zanak'Israely ihany no nanana anjara tao aminao fa ankehitriny izay jesosy malalana dia nentilisy hafa firenena azy dia mbola nomenao anjara mbola navotanao tamin'ny alalan'ny rany zanakao ilay ranomasina favidy izay nividy anay nividy ny fahotanay ka makasitraka jesosy dia ny angatahanay jesosy dia mba hoterizinao izany teny izany ato fonay ahaizanay tena mbola mitianao ary tena hiezaka izay ny anao metimety kokoa ny anao ny tsara kokoa mitandrina ny didinao andeha amin'ny fahamarinanao satria efa novidinao efa voavidinao tamin'izany ranao izany dia misaotra jesosy dia makasitraka tamin'ny teny mamy makasitraka jesosy fa matototoso izao fotoana izao dia noho ny fitiavanao anay tsirairay avy satria mbola maro ny olona tianao ho
voavonjy ahino an'izany teny zany indray satria raha anao dia raha sarobidy tsy tokony ho lataka ho raraka tany fa tena tokony ho raisinay tsirairay avy ao fonay. Ankehitriny izay Jesosy malala hitondram-bavaka amin'ny firenenay aho. Fantatrao ny ady ao amin'ny firenenay io amin'izao fotoana sy ora ivabahanay izao Jesosy aho. Angatanay dia ilay rahanao sarobidy hirotsaka ao amin'ny firenenay io fa ny rahanao rehery ihany ny afaka amin'afaka fanaintainana ny aretina ny fidaliana ao amin'ny firenenay io. Fangana Jesosy malalo arotsay ao izany raha sarobidinao izany ary ataovy tena mahakasika ny olona maro satria izany rahanao izany ny afaka hamonjy afaka hiaro amin'ny vahoaka malagasy amin'izao areti-mandringana amin'seho ao amin'ny firenenay izao. Dia fony eto anatrehanao izay Andriamanitra satria efa nanota ny firenenay mamela meloko ny firenenay Jesosy satria tsy mendrika an'izany rahanao izany kosa izay efa mila an'izany rahanao izany ny firenenay, mila an'izany rahanao izany ny firenenay hanafaka amin'izao andro mahoro izao. Dia kasiohany koa ny fony vahoaka malagasy na tena hitodika aminao tsy hanao tinitina an'izany raha sarobidy izay nalataka ao izany teo amin'ny hazo fijaliana fa tena hoe handray anao ao hiala amin'ny ratsy fanaony ka hametraka amin'ny fiainany vahoaka malagasy eo am-pelantananao. Dia revo manokana ireny marary any amin'ny hopitaly ireny amin'izao fotoana izao Jesosy aoka ny rahanao mihitsy mihidina hanasitrana an'izy ireny mba ho afaka amin'ny fanaintainana, ho afaka ny aretina izay mety mampijaly azy ireny tsirairay avy. Eo koa Jesosy mitokantrano maro ao anatin'ny ady eny koa Jesosy dia revo manokana satria mila anao mila an'izany raha masinao izany mbola mitondram-bavaka ihany koa Jesosy ho an'ireny mpitondra politika, mpitondra fivavahana ireny mba tena ametraka an'izany rahanao izany ao anatin'ny fiangonana any amin'ny toerana tsirairay misy ny lafiny maro amin'ny lafiny ambaratonga maro ireny Jesosy tena ho raisin'izy ireo ny rahanao satria ny rahanao rery ihany afaka avonjy amin'izao andro faran'izao. Dia ataovy tena mitodika aminao izay vahoaka malagasy Jesosy malalo. Ataovy tena mitodika aminao tanteraka mba tsy ho variana amin'ny fanefitra an'izao aretin'izao fa tena hoe ny rahanao ny fanefitra lehibe ahafahanay miala amin'izao areti mandringana izao. Dia misaotra Jesosy tamin'izany teny izany dia nisy matoky Jesosy fa be indray ny olona tena handray anao tena tsy hanao tinitina an'izany rahanao izany fa ho anjaka ao anatin'ny tsirairay avy izany rahanao izany amin'ny alina. Dia raha andeha atory izay Jesosy malala dia ny rahanao izany koa mbola angatanay tena hiaro anay amin'ny alina ity mba nananay torimaso mamy ka ifo maraina izay dia mbola ampifaliana ihany ka mbola handray an'izany rahanao izany hiaro anay fefy manda manodidina anay mba tsy ho tratra an'izao areti mandringana izao izay dia marary Jesosy malala sitrano mikivikivy sy reradreraka dia omeo an'izany herinao izany mba ahafahan'izy ireo miatrika ny tontolo andro rapitsoray. Dia amin'ny anaranao no angatana an'izany vavaka izany toninahitra ho anao rery ihany Aleluia. Amen. Aleluia. Sotra betsaka ny anabavintsika Erika tao anatin'izay vavaka ho an'ny firenena matsiro dia matsiro Aleluia. Tsy ny toriteny ihany no matsiro fa dia mivavaka koa dia matsiro dia makasiraka antsika rehetra ny fody tonga niaraka taminay teto androany. Ny fiarahantsika ny tapitra eto fa afaka mbola miaraka foana tsika raha miditra amin'ny site web ny Akiradio ianao www.andramokaizo.com dia afaka meno ny onjam-peo Akiradio ianao ary misy totely isaky ny adiny 3 amin'ny 1 amin'ny 4 amin'ny 7 amin'ny folo maraina. Raha pitso amin'ny folo maraina miverinao zao fandarana zao raha mbola tary ianao ka tsy nainao hatramin'ny voalohany izy hoe mbola te hanovo hery kely mbola te hiheno tsara an'ilay izy ohatra ny Renabavy Erika Raka reny maheno foana izy Renabavy Maolo Falia vao misy tsy misy anona kely amin'ny radio dia tonga dia efa izy miteny hoe misy an'izao mandeha Aleluia. Ankizy rehetra amin'izay maharesy nareo eto amin'ny groupe papihany radio mahafatrapo isorana anareo zany fa nareo izay mbola tsy niheno www.andramokaizo.com ahafahanareo mihaino ny onjam-peo. Dia raha mbola tsy tonga amin'ny rahalandra zao dia raha pitsika dia efa eo neto. Aza dimy fa raha pitso amin'ny 3 ora dia misy ny fandarana takariva mahafinaritra izay rahanao raha pitso amin'ny rahalahatojo sy ranavavy Marizao no hitondra ny fotoana eto raha pitso ao anatin'izany dia tahina Andriamanitra tsika rehetra raha pitsika mihaona amin'ny toriteny vaovao hafa indray dia andaontsika no vohery foana dia izao telizy ny fahamasinana telizy ny fahamarinana fa reo ny fanafody miaro antsika amin'ny zavatra rehetra miaro antsika amin'ny fahafatesana aza ary azahoantsika ny lanitra ihany koa dia tahina Andriamanitra
mahireza irena tsara aza miova halleloia amen misaotra anao nahatrany hatrany farany a ranabavy aina vavaka fanomboana ranabavy suzelna toriteny ranabavy erika misaotra anareo a tain'andriamanitra daholo tsika rehetra halleloia amen